indray ianao amin'ity alina ity manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Avy hatrany dia ny sarin'ny zanabolana no ho aroso ho antsika voalohany. Hitsioka mafimafy ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra, Boeny sy Sofia iny, torak'izany ihany koa ny any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny nosintsika. Ankoatran'izay dia hahery ny ranomasina amin'ny morontsiraka atsinanana sy ny morontsiraka atsimo ka mila mitandrina ny mpampiasa ranomasina sy ny mpiala voly amin'ireo toerana ireo. Manomboka hita taratra amin'izao fotoana izao ny orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka any amin'iny ilany andrefan'i Gasikara iny, izany hoe any Antsalova, Miandrivazo, Bongolava ary hitatra tsikelikely izany any amin'ny alakamisy any ka hahazo ny ilany andrefan'ny afovoan-tany sy ny faritra Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Raha mahakasika ny maripana kosa dia higaingaina be any Analalava, Antsohihy, Maevatanàna, Malaimbandy, torak'izany ihany koa ny any Miandrivazo sy ny tendrony atsimon'i Madagasikara iny. Fa ahoana kosa ary ny mety ho toetry ny andro vinavinaina ho any rahampitso e? Atombontsika avy hatrany amin'ny maraina, andrahoina ny andro. Ny aty amin'ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara aty fa mety ho arahana orana malefaka izany amin'iny faritr'i Sava iny. Hibaliaka be ny masoandro na hifandimby eo ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa fa hiseho izany aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina ety amin'ny afovoan-tany ny faritra atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mahazo any Atsimo Andrefana sy Androy ary Anosy. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana hatrany ny aty avaratra atsinanan'i Madagasikara, izany hoe manomboka any Antalaha, Analanjirofo ary mipaka hatrany Toamasina. Hanorana tandrifin-drahona kosa aty Nosy Be sy Sambirano fa mety ho arahan-kotroka izany ny atitany amin'ny faritr'i Melaky. Dia ho maina tanteraka ny andro ny amin'ny faritra sisa. Dia toy ny ahoana ary ny maripana mifandraika amin'izay? 9 degré Celsius ny maripana ambany indrindra no tombanana ho an-drahampitso ahitantsika any amin'ny manodidina ny Vakinankaratra any. Ny maripana mafana indrindra kosa indray dia hitantsika any Antsohihy sy ny atitanin'i Menabe iray manontolo iny. Torak'izany ihany koa ny any Androy any eo amin'ny 35 ka hatramin'ny 36 degré Celsius. Andao hojerentsika manaraka ny vinan'ny toetr'andro amin'ireo nosy na firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara ary. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Paris sy Johannesburg. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Nairobi. Tahaka izay ihany koa Seychelles sy La Réunion. Hanorana tandrifin-drahona raha-kotroka any Maurice, Milan ary hanorana malefaka ny faritr'i Bangkok. Dia izay sy izay indray ary no azo natolotra tamin'ny androany. Ankasitrahanay feno ianao niaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko. Miaraka.